Ny fotoanan'ny tantara eto amin'ny Hajan'ny Vakinakaratra. Atolotry ny ekipan'ny Radio Haja ho anao anio ny tapany faharoa sady farany amin'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Ny Adalako. Nosoratan'ny RS Zita. Ireo hanome aina ny tantara. Hanitra. Tiana. Herilala. Riri. Nandray feo sy nanatontosa. Olivier Rakotoarisoa. Tena mino ianao fa tsy haninona izy a? Tsy haninona izany izy e, efa manaraka fitsaboana tsara izy raha filazan'ny dokotera teo ka. Ka efa nahatsiaro izany izy? Eh, mbola tsy mahatsiaro izy ka. Tsy maintsy mbola ho tarafina hono ny lohany fa sao dia misy vakim-pitaratra tafiditra. Andriamanitro! Sy aza marahana ry Kery malala fa tsy haninona izany izy hoa. Raha voatsabo tsara. Andao hiaraka fa sao dia misy ilàn'ny dokotera antsika indray any ka. Andao. Iarinala, Iarinala, fa, fa naninona hono matoky izany e? Miantso ry dokotera ry fa eh, omeny vetivety aloha. Iarinala, fa naninona ho aho hono matoky? Voan'ny lozam-piarakodia izy a. Ah, Andriamanitro, dia efa nanao ahoana akia izany? Mbola tsy mahatsiaro tena izy fa mbola ao amin'ny salle de réanimation. Ry lanitro o! Fa fa nifandona tamin'ny fiara izany izy an? Nifandona tamin'ny fiara hono raha araka ny fitantaran'i Mahery azy teo e! Izy no nanao fahadisoana. Ohatran'ny nitory ange ilay olona nidomo fa Mahery no andeha handamina an'izany any e! Izany ve akia? Ie. Tena loza akia izany. Fa i Arinala a, tena mifona akia izaho tamin'ilay omaly iny a. Tsy nisy zavatra fantatro mihitsy iny. Tena minoa ahy ndry marina e. Niangavy tamiko fotsiny Mahery mba hitondrana an-dry ao amin'ilay toerana fotsiny dia izay. Ary nanome toky ahy izy fa tsy hanao n'inon'inona an-dry hono fa hiresaka sy hamboraka ny fitiavany amin-dry fotsiny. Dia izay no nahatonga nanao an'ireny omaly ireny akia. Tena mifona akia izaho akia ary Nala. Tsapako fa tezitra amiko ndry. Tsy maninona akia izany a. Efa niravona ireny fa aiza matahotra ndry. Kay kosa ko. Tsy natao n'inona akory izany ndry e. Humm. Tsy nanao n'inon'inona akory izy kia. Sady efa nilamina ireny hoa fa aiza matahotra ndry. Efa nifona tamiko izy sady efa miaraka koa anie izay e. Hay e. Raha sanatria ka izay mantsy dia tena tsy nanao an'ireny aho. Hay Ndry kosa e! Nahazaka ihany lery. Ndry kosa e! Hita kosa ko. Sady mba mahay mitia ihany ange kay izy iny e, na dia be revy aza. Efa nifanao fanamby koa izahay fa raha tafiaraka nareo hono a, dia tsisy mahazo manohy an'ireny hadalana amam-behivavy ireny intsony. Ireny nataony taloha ireny e! Fa angaha maditra amam-behivavy koa izy iny? Tsy taloha akia izany an! Fa ndry kosa tsy avelako ampijaliana izany an! Aza matahotra fa ho arahako maso tsara mihitsy. Misaotra akia Ravo a! Oay! Tena iny niresaka amin'i Mahery iny ilay olona nifandona tamin'i Mahatoky. Hay kosa! Hum! Mba tsy naninona kosa izany ko! Ireny sparadrap kely ireny aminy ihany izany no naratra taminy e? Ie, tsy dia naninona hono izy ko. Oay! Tezitra be izy izany. Jereo fa lasa niritona fotsiny. Ety akia ry Malala mba aterano amin'ny dokotera aloha fa izaho naraka an'ilay rangahy teo iny fa Tsy azo ifampiraharahana zany hono lery fa vao maika tsy maintsy mbola hitory ihany e. Andriamanitro o! Inona hono Mahery no notenenin'ilay dokotera teo? Efa tsy maninona intsony hono Matoky e. Vao avy namindra azy tany amin'ny efitra marary hono izy ireo teo dia tsy maninona intsony izy. Hay kosa, efa nahatsiaro izany izy io. Efa mahatsiaro izy fa mbola matory noho ny fanafody natao taminy fotsiny. Fa mety tsy ho ela hono dia hahatsiaro izy raha vao misinda ny herin'izany fanafody izany ka. Hay kosa ko. Andao ary mba hijery azy e. Andraso fa miandry an'ilay dokotera teo isika vao dia manaraka an'azy ka. Hay, Fa nanaona tokoa Mahery ny momba ilay olona nitory iny? Ilay rangahy nifandona tamin'i Mahatoky iny? Efa milamina iny e! Tsy namaiky mihitsy izy raha tsy nomena vola be. Niampy ny nanamboatra ny tanteraka ny fiarany izany tsy maintsy namboarina. Izany ve? Hum. Efa nalefany ange ny fitoriana e. Dia izany ny tambiny takiany hanatsoahana anazy. Mba manararaotra loatra kosa izy izany ka. Ka izany rehefa tsy mitandrina loatra e. Mba tsy fananiny kosa ange iny e. Hum, iny ilay dokotera fa andao aloha hanaraka anazy e. Ato ilay notondroiny teo. Ato, ato e. Mahatoky? I Arinala? Manao ahoana letsy Mahatoky a? Manao ahoana nareo? Ka efa nanao ahoana ianao izay? Ah, efa tsy dia maninona akia. Ny lohako fotsiny no tena mbola mavesatra e. Dia manomboka manaintaina kely koa ilay izy e. Mety efa miala tsikelikely izay ny herin'ilay fanafody natao taminy dia izay no mahatonga azy harary ohatr'izao ko. Fa. Avy vetivety ange ndry chérie e. Hay! Hum? Chérie? Fa. Dia izany dia nanaiky sy niambilahamba mihitsy ihany koa i Arinala. Ahoana koa ary izany? Tsy nanakaiky ahy akory izy tamin'ny vao tonga teo fa tery amin'ny seza tery no nipetraka. Sanatria ve dia. Zay a! Miverina maka an-dry ao rehefa vita ny zavatra ataoko. Hanao garde aho izany rahariva ka. Mandamina fotoana fa raha afaka mijanona aty aho dia miara-manao garde tsika fa raha tsy afaka aho dia tsy maintsy mody ndry. Zay. Eny ary e. Lasa vetivety aloha ry Matoky a. Miverina eo rahariva mitondra ny sakafonareo. Misaotra letsy e. Matoky a. Aza miteny intsony e. Efa mazava amiko. Kay! Ay! Aiza mihetsika mafy aloha fa mbola marary ne ianao e. Aa, tsy raharahanao izany e. Nahoana koa ary aho no tsy maty tany? Miala tsiny aho Mahatoky a. Izy indray no tiako izao. Tsy vanona ianao Arinala. Menarana mpamitaka. Izao ve no mahazo ahy dia tsisy fo mangoraka mihitsy aminao na kely ary? Ka matoa aho mbola eto akaikinao izao dia mbola noho fangorahako anao izany ka. Aa, tsy mila anao aho. Tsy mila ny fangorahanao. Ary miangavy anao aho mba hivoaka izao dia izao e. Dia aza miverina intsony koa raha mbola ato aho. Ao fa handeha ary aho raha izay no tianao e. Saingy tsy izao fa tsy maintsy mbola miandry an'i Mahery koa aho. Ho sahirana eto mantsy ianao raha misy zavatra ilain'ny dokotera tampoka nefa tsy misy mpiandry mijanona akory eto. Allô? Miala tsiny ki Ravo raha manahirana ndry a! Maratra loatra ako. Aa, tsy te ho lany andro amin'izany intsony akia e! Matoa ireny tsy nafenina tamiko dia fantatro ny tanjony. Hay, tia mamaly message ity izy e! Amin'ny enina hono izy no tonga eo amin'ny salon de coiffure Dania, dia eo izy no alain-dry izany. Dia mba aterin-dry aty vetivety e! Aa, aza matahotra fa alefako taxi ndry rehefa mody ka. Ie, zay. Ok akia, dia mamerina ny fisaorana e. Dia mazotoa ndry a! Miala tsiny nanelingelina. Ary fa mbola hanao inona aty koa moa ialahy? Satria tsy azo avela irery aty lako. Tsy mila aho ity e! Mbola tsy ampy an'lah ihany angaha ireny maly ireny ka! Fa inona marina moa no olan'lah ankoatran'ny fidiran'lah hopitaly e? Sao dia averan'lah fa natokana ho an'lah irery ary Aranala? Afaka mitia izay tia ho tiaviny le tia izy fa za fefen'lah amin'izay fon'lah irery tsy ilainy intsony ihany a! Ka ento ambongadiny ihany koa dia aza mifanelingelina intsony le tia e! Tsy dia nisy tokony nandehanako taty koa raha tsy narary ialako. Tena mpamadika lahy e! Mpamadika, tsy nampoiziko. Hiarina lalina no namadika ny lako. Aiza moa no nahafantarako fa efa miaraka an'lah izy ka. Tiako izy dia nokotiko dia poince dia zay ka. Inona moa no vatosoako amin'izany? Ka efa fantatr'lah ange zao fa efa niaraka izay e! Ka zay mihitsy no vao maika namikirako azy ko. Fa tsy za koa aloha nanaovany an'itony nataony tamin'lah ireny a! Faiziko mafimafy mihitsy izy. Mahery e! Efa fantatr'lah ange zany zao ny marina e! Ka efa anah izy e! Tamin'ny nahafantarako ny marina fa miala tsiny amin'lah aloha za. Izy koa nanontaniako hoe iza izany no tena tianao? Dia za avy hatrany no safidiany. Afaka manontany azy ianao raha ohatra ka tsy mino e. Tch! Tena rahalahy mpamadika ialahy e. Tch! Aoka hazava fa tsy mpirahalahy izany isika a. Eny e. Fantatro izany e. Saingy toy ny rahalahiko ihany no nandraisako an'lah hatramin'izay na dia efa fantatro aza ny tena marina. Hum! Ka efa nantsoin'ilay mpamadika aho izany dia efa, dia efa ezaiko, mpifahavalo izany isika ko. Aa! Ok izay e! Aza misy maka aty intsony na ianao na Arinala fa tsisy ilaiko intsony izany e! Efa misy olona hikarakara fa dia misaotra tamin'izay vitanareo. Raha vitan'izany moa maninona? Saingy tsy maintsy mandoa ny vidim-panafodin'lah satria tsy handray an'lah intsony ilay orinasa saika hiasan'lah. Nonofanana ihany koa ny contrat-nareo. Noho izany dia niretireny hatramin'ilay vola any amin'ny kaontin'lah. Maninona? Izany e! Afaka manamarina an'izany lah rehefa sitrana. Izany no tsy maintsy hijanonako eto mandra-paha aloha mba ho adidiko hatramin'ny farany ialahy. Aorian'izay zavaiko amin'lah io ihany ny mety ho tohiny. Ravo! Iarinala! Manao ahoana ndry? Manao ahoana akia? Avy tao amin'ny mahatoky nga ndry izany? Ie, tao aho fa efa maizina akia ny andro dia hody aho aloha. Manao ahoana akia izy eo izay? Hum, efa tsy dia maninona izy raha araka ny filazany ka. Noheveriko fa mba hahatratra an-dry tao ange izaho teo iny e. Saika hiresadresaka fa elaela izay tsy nihaonantsika mirahavavy izay. Tsy navelan'ny mahatoky nakaty intsony aho dia tsy niakatra tany mihitsy aho noho izay dia Izao indray aho vao eto aloha. Izany. Ie. Eny e, niresaka zavatra betsaka tamiko Matoky. Ary ndry tsy niteniteny mihitsy ah. Efa mivalona akia izany ah. Tena nahatsiaro naratra noho ny nataon-dry hono izy akia. Tena tsy nahafantatra aho fa eny e, raha tsy izany ah. Tsy nanery an-dRiakolaka hiresaka tamin'i Mahery mihitsy tamin'ireny fotoana ireny. Aoka izay akia izany ho any Ravo a! Efa za sy Mahery izao no miaraka. Fa misy zavatra tiako holazaina amin-dry kia. Hum? Matoky ange ki ka. Oay! Mikopaka ary i Mahery. Izay kia! Aleo aloha za handeha fa manaraka indray tsika roa miresaka a! Eny ary akia! Fa misy inona Mahery a? An? Niantso anah aho ilay dokotera teo fa nivaly hono ny analyse-n'i Matoky dia nasainy nankany amin'ny biraony vetivety aho. Ity, atero any aloha ireto fanafody ireto. Hay, eo ary e. Mba safosafoy kely ny lohako ry piso fa te hatory aho. Ah! Hiarinala? Azafady fa saika hanatitra an'ireto fotsiny aho. Ka inona koa moa mbola tokony alehanao aty e? Hanatitra ny fanafodinao fotsiny aho ka. Hay, apetraho eo dia mivoaha amin'izay e. Ao akia chérie mba omeo rano kely aho fa azafady e. Hiarinala? Avia ianao aty. Fa misy inona ry Arnala? Manaraha fotsiny ianao e! Ary aiza rohitina be ohatran'izao moa za fa haiko ny mandeha milamina e! Mba malalà menatr'olona hoa! Tsy raharahako izany e! Fa nanomboka oviana moa io vehivavy ao amin'ny Mahatoky io no nijanona tao? Hay ka nisy an'izany dia tsy mba nampilaza tamiko akory ianao? Ka efa io ny safidiny dia ataoko ahoana moa? Angaha moa izany no nifanarahantsika? Ataoko ity efa vita ange ny contrat-tsika izao e! Iny ny azy dia ndry anaty e zay. Tssy! Ataoko inona koa moa ny olona tsy mena mivadika ohatranao izao e? Mbola olona noraisinao sy nandray anao toy ny rahalahinao ihany ve dia hanaovanao an'ireny? An? Fa maninona no dia nataonao ohatr'izao? Maninona ny fitiavako no dia nososenao noho ny fahantrako? An? Ka ny volako kosa anie tsy avelako ho very maina zany e! Aok'izay fa tsy hanao an'izany intsony aho e! Tsy mahavita intsony aho! Atambaro izay volanao rehetra tokony aloanao tamin'ny nitsaboana an'i Mahatoky fa za nandoa azy. Hitady vola aho fa ajanony ny fisangisangianao an'io fitiavako io. Tsy vitako intsony izany. Ny fankahalan'i Mahatoky ahy mbola lefitra ihany fa Ny fahitako azy efa misangy eo an-tratran-draviko tsy zakako intsony mihitsy. Mila mamarana ny contrat ianao aloha dia izay no fantatro e. Ataovy izay ataonao fa za tsy mahavita an'izany intsony e. Heverinao moa fa tsy vao mainka hankahala anao matoky raha ohatra ka mandeha ny marina rehetra rehetra tamin'ireny zavatra ireny? Hum. Dia ny mbola vonona ny hitia anao aho dia ahafozy hatreo ity izy ry Arinala a! Na tsy hisy ity mandra-pahafatiko aza aho, tsy hitia anao izany Mahery a! Ataovy ao an-tsainao izany. Halako ianao, halako satria namotika ahy. Fahavaloko. Azonao izany? Tsy fantatro izany fa ny fantatro dia izao anahy ianao. Tsy ho tafaverina amin'ny mahatoky izany intsony ianao. Ao ianao fa hiresaka aminy aho izao dia izao ihany. Dia heverinao fa hino an'izay ambaranao intsony izy? Ratsy adala izy. Tsy misy hidiranao intsony amin'izany e. Efa anahy ianao hoa. Ary tsy avelako hanazy velively. Hitanao ity? Ity ny taratasy tamin'ilay rangahy nodomin'ny mahatoky iny. Nandona azy mantsy izy izany dia raha ny marimarina kokoa. Tadidio fa azoko atao amin'izay hanaovako azy io olona io satria za ihany no nanakarama azy handona amin'ny mahatoky a! Maninona tsara? Zay nambarako aminao zay e! Mbola azoko atao soamatsara ihany koa no miteny azy mba hitory indray mandeha amin'ny mahatoky. Izay hampigadra azy tsy misy isalasalana mihitsy. Rehefa ananana ange ny vola ry Malala dia voavidy avokoa izao rehetra rehetra izao e. Tsy vanona ianao e! Tena tsy vanona ianao. Tsy vanona satria tia anao ry Arinala ka noho izany dia hotohizako foana ny tsy mahavanona anà raha ohatra ka izay no ilaina raha ohatra ka izay ihany koa no tsy ananako tsiny. Raha vao miala amin'ny contrat ianao dia ampidiriko ity seho faharoa mahafinaritra loatra ity. Fa angaha moa nody sady ny sipan'i Laka? Tsy sipako izany iny. Hum, ko raha tsy hitanay letsy ireny chaîne be tany amin'ny hopitaly ireny. Tsy fantatro fa ohatran'ny nahaliana ahy fotsiny izany dia izay no nanaovako an'iny e. Dia mba handrangitana an'i Arinala ve? Hum, tsy nihetsi-bolomaso akory izy ka. Eny e, izany eo ihany fa inona marina moa izany ny resaka nataonao tamin'i Monsieur Benoît e, nahatonga azy nanao an'ireny tamiko? Koa satria efa tsy nila fanampiana tamiko intsony ialahy dia nataoko koa izay hialan'lah tamin'iny ko. Sao dia adinon'lah ary fa mbola za anie nahita an'lah an'io asa io e! Fa dia inona loatra ary ny ratsy nataoko tamin'lah no dia anaovan'lah an'izao amiko e? Resaka arinala mbola azo nekena ihany satria safidiny koa iny ko! Fa ny hoaviko nopotehan'lah no tena sao dia Tena tafahoatra maninona loatra hoa? e! Sao dia tafahoatra loatra kosa e! Fa ngah moa misy an'izany ka? Aa, tena aleo aho rangahy hiverina any Antananarivo. Izay mihitsy no tena mety amiko ny tena marina e! Fa manandrama moa miteny amin'i Papa fa zany nahatonga an'i Laody fa dia hifankahita tsara isika. Tandremo fa mifankahita isika rehefa tonga any Antananarivo any a. Tena tsy napoiziko hiafaran'izao mihitsy ny fankahalan'lah ahy. Hay tsapan'lah ihany izany e. Satria leity mba mafy toy izay ihany koa ny mahazo anah noho ny nataon-drenin'lah anah. Raha ny nahay niaina mantsy izao ny renin'lah iny a, tsy namoy ny reniko ihany koa aho. Tsy an-dreniko irery le ity ny hadisoana amin'ireny a! Raha nahay nanaja ny vadiny koa ny rain'lah dia tsy namoy ny reniko tsy fidiny toy izao koa aho. Kay! Moramora kely ny vavan'lah ry Matoky a! Aa! Aza mamely tampoka ohatr'izany e! Fa na zany na tsy zany na hanaiky ialahy na tsy hanaiky dia zany no izy e! Kay! Hay! Aa! Ok izay e! Na ho vonoin'lah ho faty eto koa ange tsisy hampiova an'izany intsony e! Amboary kely ary ny fomba fiteny fa tsy reveko mihitsy e! Vehivavy tia vola sady tia. Tss, dia ajanony eny koa ny fanaratsian'ny lahy ny reniko e! Mba mankarary ahy koa zany. Ka zany no izy e! Raha tsy ny fitiavam-bolan-drenilahy anarina ny fahatranitra no tranga zao rehetra rehetra zao. Zao letsy ny fiainako lasa mandeha ho azy. Sady efa nilaozan-dreniko aho no mbola tsy eo an-draiko ihany koa. Nefa dia lasin-drenilahy iny avokoa no nahatonga an'izany rehetra rehetra izany. Tena halako letia elah ary izaho dia tsy maintsy maditra na inona na inona ataon'ny papa amiko raha mbola manelingelina ny fiainanay koa elah. Aza matahotra fa efa handeha aho e. Zay mihitsy koa e! Dia miteny aho a! Hum. Zay fa horahako hatrany Antananarivo any elah raha mbola mitombo ny zavatra itenenan'lah amin'i papa any sy ny fankahalana anah. Dia tandremo fa mahery no miteny an'lah. Ah, Iarinala! Iarinala! Fa maninona ndry e? Ha? maninona akia za. Aiza koa e! Tsy maninona koa ve ndry dia hitomany ohatr'izao? Ony, marary nga ndry? Tsy maninona aho Ravo a! Malahelo kely fotsiny aho. Fa nataon'i Mahery inona anefa ndry e? Hum! Leo be ny miresaka azy aho akia fa azafady a! Fa avy taiza aloha ndry e? Toa tonga tampotampoka tsy mampiomana akory. Aka ndry kia a! Fa ho aiza? Fa misy marary indray nga? Dia dia iza? Raha fanontaniana koa ny ndry. Fa raha resaka mahery an, dia tsy afaka intsony aho. Haa, fa misy inona marina ry Arinala a? Mahery tokoa nge no naniraka aho aty e! Haka ndry hono. Fa mbola ataony inona moa za e? An? Hum, tsy haiko aloha. Nasainy naka ndry fotsiny aho dia izay. Miandry antsika ary amin'ny resto izy ky izao a! Tsy afaka aloha e! Ny vita aza nanenenako. I Arinala? Efa fantany izany Ravo a! Efa fantany koa fa tsy ho tonga any mihitsy aho na dia nandefa an-dry taty aza izy. An? Fa niady izany nareo? Ie, niady izay. Ary tsy hilamina intsony na oviana na oviana. Andraiky! Fa maninona akia ndry lasa manafin-javatra amiko foana izay tato ho ato? Marina raha mahalala zavatra momba an-dry intsony aho a! Jereo ange raha mba fantatro akory hoe niaraka nareo sy Matokia. Hum! Raha fantatro izany a! Tsy niray tsikombakomba tamin'i Mahery intsony aho. Miala tsiny kia za Ravo a! Akaiky an'i Mahery loatra mantsy ndry dia tsy sahy nitantara n'inon'inona intsony tamin-dry aho. Dray! Fa sao dia heverin-dry fa adala ary aho dia hitantara an'izao zavatra rehetra izao amin'ny olona hafa? Mifona aho kia Ravo a! Mahatoky koa izao nanontany ny momba an-dry tamiko nefa hum! Tsy hitako intsony akia izay navaly aho. Satria tsy mahafantatra n'inon'inona momba an-dry intsony aho. Tsapako fa tena voadona akia izy aho. Efa fantatro mihitsy izany. I Arinala? Hum? Fa dia nisy inona loatra e? Ravo a! Aok'izay kia a! Aok'izay fa efa manaiky ny fahareseko aho amin'izao fotoana izao. Manaiky ny hadalana vitako aho ka aoka hivalona any izany kia momba an'izany rehetrarehetra izany a! Tena tsy te hiresaka an'izany intsony aho. Miangavy an-dry koa aho. Eny e! Dia inona izany izao navaloka amin'i Mahery raha miverina any aho? Raha vao tsy mahita ahy miaraka amin-dry izy dia efa fantany izay e! Izay no resatsika teto. Nisy fifanarahana izay ary efa nekeko daholo izay rehetra noteneniny. Na tsy hiteny n'inon'inona akory aza ndry dia tafita aminy foana ny hafatra. Hay! Aleo ary andeha fa sasa-miandry ao izy e! Izay. Oadray! Fa entan'inona daholo ki ireto a? Entako akia ireo a! An! Fa, fa ho aiza ndry? Andeha. Oadray! Fa andeha ho aiza e? Tsy fantatro fa andeha fotsiny aho e! Miala eto aho. Dia oviana ny hiverina? Tsy hiverina intsony aho a! Andray kosa akia a! Dia ho aiza fotsiny izany ndry? Hum! Ratsiloha, ity misy taratasy dia mba omeo kely an'i Mahatoky azafady a! Rahampitso ndry manatitra azy fa tsy androany. Raiso ity. Dia efa lasa tsinona amin'izay. Aza tenenina amin'i Milo koa fa handeha aho an. Tsy maintsy ho fantany ihany izany rehefa nahavaky an'ity taratasy ity izy. Dia oviana izany ry Nanainga? Hum, rehefa avy mandamina ny entako aho dia tonga dia mandeha ko. Fa dia misy inona loatra ry Arinala a? Dia avelan'i ry irery eto ve izany aho akia? Tena mifona akia. Tsy afaka mijanona eto intsony aho. Androky io any amiko raha misy olana. Tsy mety kia. Raha mbola mijanona eto aho dia tena tsy mety. Tsy zakako intsony ny hetraketraky ny ziokako. Dia ho aiza izany izao ndry io? Andeha ho any Ihosy aho kia. Misy tompona hotely fantatro izay any dia efa niresaka tamin'ilay madama dia ho raisiny hiasa ao aminy. Aza tenenina mahatoky fa any aho a! Antsoiko ny numéro-ako vaovao ihany ndry rehefa mahazo aho. Veloma akia Rava. Matoky. Manahoana Rava a? Tsy andriko ery ny hahatongavan-dry handrenesako an'izany zavatra holazain-dry izany. Fa misy inona e? Miala tsiny aloha fa zao vao tafiala tao am-piasana e. Oay, tena efa maizina ny andro. Fa nahoana aloha ialahy no toa ohatran'ny malokendrika izany e? Niady indray angaha nareo sy Mahery? Hum, tsy maninona izany e. Fa maly kely fotsiny za sy izy. Fa teneno amin'izay aloha izay zavatra tian-dry holazaina anah izany e. Hanatitra an'ity ho anao fotsiny aho. Hum? Fa taratasy taiza ity? Nomen'i Arinala ho anao hoe ho anao hono ko. Hay mbola Arinala? Hum. Reraka ny saiko fa avereno any aminy. Mba vakio moa aloha e! Mino aho fa miraikitra zava-dalina io matoa nomeny ahy talohan'ny handehanany. Hum? Andehanany aiza hoe? Ka lasa nifindra toerana lavitra izy ary tsy hiverina intsony. Ravo a, tena marina ve izany? Ie. Fa handeha oviana izy? K'izy ary efa lasa omaly ko. Fa vao aloha ary ilay taratasy ahafantarana an'ilay izy e, izay zavatra ndraiketiny ao. Ao ary. Matoky. Matoky a. Mifona aho. Fantatro fa nandratra anao aho. Eny, nahakala anao mihitsy aza ankehitriny. Tsy manome tsiny anao aho satria vokatry ny hadalako daholo no nahatonga an'izany. Mety hoe tsy hamela ahy angamba ianao na oviana na oviana, saingy tiako raha mba fantatrao ity ampaham-potoana noezahana nafenina anao ity. Ampaham-potoana nahamarinako fa tena adala tokoa aho. Adala, tsy mandinika. Mahatoky aho. Mahery no nahenoako voalohany fa tratran'ny lozam-piarakodia ianao. Nasainy tonga hanainga teny amin'ny hopitaly aho fa maratra mafy mantsy hono ianao ary tsy mahatsiaro tena mihitsy. Nikoropaka noho izany aho ka avy dia nandeha na mbola tsy ora firavana akory aza. Tsy niraharahiako hatramin'ilay tenin'ny mpampiasa ahy. Notsenain'i Mahery teny am-bavahady aho ary tamin'izay no nilazany fa tsy afaka hamoaka vola mombamomba anao hono izy. Ilay rangahy nifandona taminao tamin'ny fiara koa hono tsy manaiky fa hitory ary tsy maintsy higadra ianao fa ianao mantsy hono no nanao fahadisoana. Hitanay tokoa ilay rangahy izay nitsabo ny feriny tao amin'ny hopitaly ihany koa ary nivazavaza noho izany ihany koa. Tsy maintsy ho vola be ho mahery no ho lany vao hiravina izany rehetra rehetra izany. Nazavainy ihany koa nefa fa ianao dia mbola tsy an'asa fa vao miandry contrat. Nantsoiny teo imasoko indray ilay rangahy izay mpampiasa anao ary nataony reko tsara ny resaka nifanaovan'izy ireo momba ny nanafoanana ny contrat anareo sy ny namerenana an'izany vola izany. Novantanin'i Mahery tamiko ny resaka fa tsy manana vola hiatrehana an'izany rehetra izany ianao ary ho any am-ponja ianao raha vao miala amin'ny hopitaly. Tamin'izay no. Fantatro koa fa tsy hahita an'izany vola be izany ndry e! Fa ela e! Tsy maninona fa afaka alamiko daholo izany rehetra rehetra izany saingy mila manaraka fepetra iray monja raha toa ka Raha toa ka miaraka amiko ndry. Mahery? Huh! Zay ihany e! Za mantsy tsy mananto amin'ny fahavaloko zany fa fa noho ndry dia tsy maninona fa mba ihoarako kely eo ny fepetra mifehy ny fiainako e! Aa kosa e! Tsy hanaiky an'izany aho. Hitady vola aho. N'aiza n'aiza dia tsy maintsy mahita aho. Ndehana ako! Saingy tsarovy fa olona voabaiko iny rangahy nifandona tamin'i Matoky iny a! Za nanakarama azy handona an'i Matoky raha tsy fantatrao. Manina tsara hoe? Zany e! Olona efa eo am-pelatanako iny ary azoko atao amin'izay itiavako azy satria mihinana ny volako. Ka ndehana tadiavo ny volanao dia asaiko ampidiriny ny fitoriana. Ary manam-poza amin'izay fa tsy avelako hifampiresaka aminao koa izy a! Vanona ianao ry Mahery a! Mba fon'olombelona ihany ve no miteny an? Tsy dia mampiasa saina amin'izany aho ka! Miandry ny valin-teninao fotsiny aho. Omeko folo segondra ianao. Azon'i Arinala tsara izany, folo segondra. Raha tsy mahay manapa-kevitra ianao, dia tsy miova amin'io hevitro intsony koa aho fa dia vita hatreo ny fahatsorako fa mandalo ihany mantsy izany. Hum! Dia miomàna miandry ny tohiny. Azonao tsara izany. Tapitra ny folo segondra. Ahoana? Mahery a! Tsy mila commentaire intsony aho fa eny na tsia. Eny na tsia. Eny ary e. Ah! Bravo! Bravo! Ny fepetra manaraka dia izao, tsy maintsy atao izay ahafantaran'ny matoky na ravo Fa miaraka isika. Dia tsy azo atao hita soritra eny ivelany ihany koa izany an, na amin'ny fiteny fa misy contrat mantsy ny amintsika ary manan-kery izany mandritra ny fotoana tiako hiasana, azonao tsara izany? Farany an, dia izao, ny fandikana ny iray amin'ireo dia fampiakarana ny fitoriana, izay ny valiny izay. Moramora ihany matoky a! Matoky hoa! Tafahoatra loatra kosa izao Rava. No mba mbola zakako ihany satria zandriny aho na inona na inona andraisany ahy. Za no ananany fahefana fa tsy iny zanak'olona tsy manan-tsiny iny Ravo a! Aa hoa matoky! Tsy tiako intsony ange nareo hiady e! Tadidio fa mbola tsy nisy firy andro akory izay no nivoahanao any hopitaly. Humm. Avia ndry hanakanako taxi dia ndana mody e! Sady efa alina izao. Aa sao dia raha tsy hitako hoe milamina nareo sy Mahery ka. Mba fantatrao moa ireny fanapotehana voatanisa nataony tamiko ireny an? Tokony izany nanaparany fankahalany rehefa izany tsy tiany. Nahoana no dia nataony toa izany koa i Arinala? Tena tsy nampoiziko Mahery. Aa, tsy hangina intsony aho e! Ary tsy handefitra ihany koa ka. Fa na izany aza ho aza dia misendoatra be loatra ohatr'izao ianao. Tena marina e! Fantatrao tsara ange Mahery e! Mora miaka-pofona be iny. Tsy raharahako izany e! Ary toa tsy mihidy ny vavahady. An? Ma, Mahery! Fa, fa maninona? Ma, Mahery! Aa! Jereo aloha, jereo aloha izy mahatoky a! Oay, toa maratra be ange izy izany e! Sady toa tsy mahatsiaro tena. Shh! Mahatoky moa e! Maratra be ange hoa Mahery e! Avoahy ny fiara dia andao entina any hopitaly haingana angaha. Shh! Ka na ny fiarako aza tsy aoko. Le ray mbola any amin'ny garage. Ka andehana ary maka taxi haingankaingana ianao e! Haingana Mahatoky a! Maty eto ity marina a! Mahery! Mahery a! Mahery! Hay! Maheno ahy ianao? Mahery! Fa Ravo. Fa naninona ianao Mahery a? Marary be ho any lohako. Fa naninona ho ahy ianao a? Efa ao ilay taxi fa ndao e! Fa, fa ho aiza? Ka hitondra anao any amin'ny hopitaly ka! Jereo nge ity ratranao e! Eo mba ampio kely hitondra azy matoky a! Nisakana ny jiolahy teny an-dalana aho aza dia nody narary ny anankiray dia nijanona Naika hamonjy azy kanjo nifandrombahan'ilay tsy valahara aho rehefa avy eo. Very fa maty angamba rehefa tsy nahetsika intsony iny dia avy eo ry zalahy lasa nandositra amin'izay rehefa avy eo. Dia aiza izany ny fiaranao? Tena tavela any. Ha? Tena tsy afaka nitondra tômôbila intsony aho fa Niezaka nandeha tongotra ihany aho rehefa mba nahazoazo aina kely. Dia taxi no nanatitra anà taty an-trano. Tsy zakako anefa fa tena nanara be nitampoka teo ny lohako dia izay no nahitanareo anà nidaraboka teo an-tokotany teo iny. Tena azafady Ravo a. Mba afaka mahavela anao hiresaka kely vetivety amin'i Matoky aho ve? Azafady. Hay, tsy maninona ka. Eo ary e. Matoky a. Matoky a. Mba henoy kely aloha izahay. Izaho no manan-javatra ho lazaina aminao e. Noho izany dia ianao no mila mihaino ahy. Eny e. Ianao lahy fa mialohan'izany dia henoy aloha izaho. Laingako daholo mantsy ireny teneniko ireny fa tsy tiako ho fantatr'i Ravo ny tena marina. Niantso an'i Papa tamin'ny naraina ary nanontaniako tsara izy ny momba an'i Lahy. Satria ny fantatro hatramin'izay mantsy dia zanaky ny sakaizan'i Papa ialahy fa nankahalaiko ihany niaraka tamin-drenin'i Lahy izay tena fototry ny fahafatesan'i Maman. Saingy tamin'ny maraina teo vao tena nahafantatra fa tena zanak'i Papa ialahy. Izay efa fantatro izany e. Nazavain'i Papa tamiko ihany fa. Efa ela kay hono izy sy ny reniny lahy no nifankatia ary izany indrindra no nody niantrany anareo tao an-trano dia ireny izy mody natao mpanampy tao ireny mba tsy hahafantaran'i maman na inona inona. Tonga fara tampony loatra ny fankahalako an'lah taorian'iny. Taorian'ny nahafantarako an'izany ka nikasa ny hampamono an'lah mihitsy aho. Hay moa. Tsy fantatro anefa fa izao alina izao ihany aho no nanakaraman'ileo jiolahy natanteraka an'izany. Saingy tsy haiko na ahoana fa Tsy ny kitapo nisy ny vola ny avance ny contrat-nay no tafaraka amiko teo fa kitapo hafa. Dia izany no naharondrana azy ireo ka neverin'izy ireo fa mpamitaka aho dia iny izaho novonoina iny dia efa nifona sy niezaka nanazava fa tsy nety e. Ee, dia ny fiara izany no lasany any e? Hum, tavelany fotsiny fa tsy hoe lasany any ka. Ato paosiko ato mantsy ny lakileny. Mifona aho letsy ry matoky a. Fantatro izao fa efa tsy nety ny nataoko matoa aho voasazy toa an'izao dia eo am-panohizana ny asa ratsy nataoko tamin'lah. Tadidio ry Mahery fa na mbola tsy nahafantatra aza aho fa iray tam-po tsika dia efa nandray an'lah toy ny zoko satria tsapako fa nandray ahy toy ny zanany ny rain'lah. Saingy notantarain'i Neny tamiko talohan'ny nahafatesany ny tena marina ka vao mainka namatotra ny fitiavako an'lah izany satria manana rahalahy ihany kay aho. Saingy nihoapampana loatra ny fankahalan'lah e! Ka valifaty ireny e! Valifaty efa nikononkononiko hatramin'izay nahafantarako fa ny fahafantarana ny fisakaizan-dreniny tamin'i Papa no antony nampijanona tampoka ny fon'i Maman. ka nanolotra azy tamin'ny fahafatesana. Nanampy trotraka an'izany ihany koa ireny nataon'i Papa tamiko ireny. Ny fandefasany anà aty an-tany lavitra aty, nefa dia ialahy tsy nataony an'izany akory. Ka noho ny ditra nataon'lah no nanaovany an'izany kay? Eny e, tsapako izany ankehitriny, efa tsapako izany rehetrarehetra izany. Mifona lesy ry Matoky a, mifona tamin'ny nataoko rehetra aho. Ifonako ihany koa ny nataoko tamin'ny aranala. Sy efa fantatro avokoa ny marina rehetra e. Hay efa noteneniny taminao ilay izy e. Mifona lesy aho. Tia azy aho saingy nifangaro tamin'ny valifatiko izany taty aoriana ka nivadika ohatran'ireny. Mamelà anah ry Matoky a. Mianiana eto anatrehan'lah aho fa ho tena mpirahalahy tsy hisy valifaty intsony ny tsika ary hanampy an'lah amin'izay rehetra ihany koa aho mba hanorerako ny ratsy vitako. Eny ary. Mamela an'lah. Sady tsisy hampiova ny lasa koa anie e. Na hifanao an-dolompo mandra-pahafaty eny ary tsika roalahy. Fa manantena kosa fa ho tanteraka avokoa ireny voalazan'lah rehetra ireny. Mahazo matoky letsy ialahy. Ka za mihitsy koa no matoky ko. Misaotra letsy a. Fa hiantso an'i Ravo vetivety ary aloha aho fa manjary mangina irery amin'ity andro alina ity izy e. Ao ambadika ao ilay zanak'olona mantsy. Ay e. Ravo a! Ravo! Ravo a! Oui? Miala tsiny kia, miala tsiny fa. Ah, tsy maninona ka. Efa tsy naninona izy e? Ah, efa tsy maninona izy ka. Fa mba misy zavatra angaviako anao anie e. Fa inona izany ry Matoky? Aiza foana ary Ravo? Izy anefa antsoina tsy mahazo intsony ny findainy. Nefa dia efa ho adiny firy izay no niangan'ny fiara nitondra azy iny. Ho bedin'i madama aty aho raha ny farany fa hivoaka vetivety fotsiny aho aloha no nangatahako taminy an. Nefa izao ity dia mbola tsy afaka mody foana. Aleo aloha averiko antsoina indray e. Aleo aloha averiko antsoina indray vetivety. Zéro trente quatre zéro trois. Votre correspondant n'est pas disponible pour le moment. Veuillez rappeler ultérieurement. Ee, fa ahoana koa ary toa message ery foana e? Ah, iny anie misy fiara vao tonga indray. Aleo hanatona anakaikikaiky eny fa mety mba tafaraka amin'io kosa izy ngamba. Try. Oay, toa mbola tsy eo foana. Tena mandeha any fa tsy. Ah, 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 ah. Mahatoky fa hisy ravo nga no naka aty e? Sa an? Misy inona? Iarinala! Iarinala! Manahoana? Heveriko fa tsy hahita anao intsony aho. Tonga soa ianao izany ko. Ary aiza i. Ravo ve? Ah, ndao aloha hiala eto vetivety e. Fa angaha Ravo tsy nandeha indray ka? Tsy nandeha izy fa andao hiditra kely ato amin'ity salon de thé ity aloha e. Dia mba anaovy jus an'akoho izay izay misy ao e, azafady. Mahatoky a! Arinala a! Efa nilamina ny zavatra rehetra. Misaotra a, misaotra. Ie. Izao a, efa voavakiko ilay taratasinao ary efa notsorin'i Mahery tamiko ihany koa ny marina. Hay! Arinala a! Hum? Arinala? Mifona aho Mahatoky a! Mifona tamin'ireny hadalako ireny aho. Tsy hadalan'izany ireny Arinala a! Ka tokony mba nivonona ny hanavotra anao tamin'ny fomba hafa fa tsy tamin'ireny fomba ireny e. Menatra anao aho. Mba fantatrao moa fa raha tsy nanao an'ireny ange ianao ka mety efa maty angamba aho ohatr'izay e. Satria raha tsy nanaiky ny handoa ny vola noho ny faneken-dry an'ireny toerana ataon'i Mahery ireny ry a, dia mety tsy nety namerina ny aiko mbola tao anatin'ny tsy fahatsiarovan-tena akory ny dokotera tamin'iny. Mahery ange tamin'ireny ka ny hamono ahy no tanjony e. Tsy tia azy akory aho mahatoky a! Tsy tia azy aho. Efa fantatro e, efa fantatro fa tokony tsy nandositra toy izao kosa ndry ka. Ataoko ahoana moa ny hiaina an'ireny contrat ireny ry Mahery? Contrat Mahery nge ireny e! Amin'ny fomba ahoana koa no hijereko anao sambatra eo anilan'ilay efa nitiavinao ankehitriny? Ah! Tsy zakako intsony izao ka! Fa aleo aho handeha amin'izay mahatoky a! Efa dila ny ora tokony hiverenako. Tsy maintsy ho bedy indray aho izao vao tonga any am-piasana. Humm, azo alamina izany e. Za no hiresaka amin'ilay mpampiasa an-dry fa aza matahotra. Sa tsy mba mahafaly an-dry ny mahita ahy indray e? Aa, aleo aho handeha ka. Arinala a! Tsarovy fa ndry nge nantsondriako aty e! Efa nihaona isika mahatoky a. Misaotra ny sahirana noho ny amiko. Raiso ny antsonao fa mampalahelo ilay zanak'olona e. Zay, lasa aho veloma. Iarinala a! Misaotra nanavotra ahy aloha. Tsapako tokoa ny fitiavan-dry ary mino aho fa tsy hisy olona ity hahatoy ny nitiavan-dry ahy intsony. Tsy azoko atao intsony izany e. Tsy handrombaka ny fahasambaran'ny hafa intsony koa aho. Raha iny tovovavy iny aloha no atahorana ela dia efa tsy mifandray intsony izahay izao. Fa. Tsy tia an'iny izany aho. Fa. Ny marina tsisy fitaka izany ambarako an-dry izany e! Ndry irery no tiako ary raha sitraky ndry dia hofaranako amin-dry izany. Mahatoky. Izao vao tsaroako ny tenin-dry indray mandeha hoe inona moa iny ka ifonako. Izao vao tsapako fa lainga avokoa ny ankoatra ny fitiavan-dry ahy. Tadidio fa efa novidian'i Mahery ambongadiny Tamin'ireny fotoana ireny ny ahy e! Voalotony ihany koa ny Efa navalon'ny lasa izany e! Efa nofafan'ny marina. Ireny zavatra nataon-dry ireny no vato fototry ny fitiavantsika. Fandresena nentin-dry ho antsika. Dia misaotra ry Arinala. Vao mainka aza mampitombo ny fitiavako tsy hietry intsony izany e! Za koa tia anao. Efa fantatro izany e! Na dia mbola tiako ho re foana aza. Fa tsy avelako hijanona aty intsony ry fa tsy maintsy miaraka amiko izao dia izao. Dia ahoana izany ny asako? Ny olona mba nandray ahy taty. Aa, hiresaka amin'izy ireo aho e! Ary aza matahotra fa tsy hisy lonilony izany ny hialan-dry aty androany e! Fa izao a! Ahoana? Izaho no niangavy an-dRavony mba hanoro ahy ny toerana misy an-dry. Dia izaho ihany koa no nahatonga azy nandainga. Matahotra mafy ny bedin-dry izy izao any. Ka tsy izy irery nefa ianao koa ange izany tokony bedesina e! Mba aza bedesina moa izy e! Izany mantsy ny fanambinay teo. Tsy nanaiky mihitsy izy raha tsy nilazako hoe entiko miverina any ndry raha hitako. Dia izay izy vao nanoro. Tsy hibedy azy aho ka. Za koa aza anie izao mba manina azy mafy mihitsy e. Ka saika hiaraka tamiko ihany izy teo amin'ny maha sabotsy ny androany saingy marary Mahery e! Dia izy aloha no niandry azy any amin'ny hopitaly. Hum, fa marary manina? Ao fa efa tonga any tantaraiko an-dry e! Tena tsy tiako ho sembanina aloha izao minitra hihaonako amin-dry izao. Iarinala, mifona aho. Mifona akia fa tsy natoky ny fitiavan-dry aho. Saingy efa matoky ho anao tanteraka aho ankehitriny. Voadiko izany. Radio Haja ho anao. Ny adalako. Nosoratan'i RS Zita. Ireo hanome aina ny tantara. Hanitra. Tiana. Herilala. Riri. Nandray feo sy nanatontosa. Olivier Rakotoarisoa. Ny fotoanan'ny tantara eto amin'ny Onjan'ny Vakinankaratra.